Ampifaliana iray to plasy tompo vavy no ionana aminao amin'izao harivariva ny alahady izao ao anatin'ny fandaharana mahery hitaterana aminao ireo vaovao ara-panatanjahantena rehetra nisongadina nandritra ity herinandro ity. Baolina kitra ny tsika manomboka ny fotoana iresaka ny bare any Madagasikara isika tsy ela dia hiatrika fifaninanana goavana indray ny bare aty Madagasikara eo alohan'ny fanitsanana ho an'ny kanina, eo ihany koa ny tsanona ary indrindra ny fanitsanana ho amin'ny mondial. Araka ny fanapaha-kevitra no raisiny teo anivon'ny federasiona malagasy ny baolina kitra dia i Kaody Tsiroro hatrany no isahana ny andraikitra ara-teknika mitantana ny bare mandritra ireo lalao telo ireo. The other half in the shade of this magnificent stadium, nearly making it work though. Madagascar, a shot from Andrea over. Fifaninana iraisam-pirenena lehibe miisa telo no iandraketan'ny mpanazatra nasionaly rakotitra biro mialta atoato. Fantatra mantsy fa akoatra ny fanomanana ny fifanitsanany kanina 5:24 sy ny mondiala 5:24 dia iroro ihany koa no anazatra ny bare any Madagasikara mifanitsanana ho an'ny tsanona 5:24. The winner there into an intercontinental playoff tournament. Mali looking to increase the chances of that. Ufetriana izany lalao rehetra izany dia nanapa-kevitra ny nampivondrana sy nanome fanazaratena manokana mpilalao vitsivitsy eto Madagasikara ny mpanazatra roro sy ny ekipa teknikany. Nanomboka ny alatsinainy lasa teo dia mpilalao miisa fito no nanazatra tena tetsy amin'ny stade Barea Annex Mahamasina nahitana ny Nina Rado Tendry Eladari Ibrahima Amada Njiva. Niverina nanazatra tena miaraka amin'ny Barea indray noho izany Njiva taoriany nyratra nahazo azy. Tao anatin'ny volana vitsivitsy dia tsy niakatra kianja mihitsy ity lohalarana malagasy ity, mahavelombolo ny mpakafy baolina kitra malagasy any fiverenana izany. Andrasana atoato kosa ny fivoahan'ny lisitry ny Barea any Madagasikara hiatrika io andro fahatelo sy fahaefatra amin'ny fanitsanany kanina 5:24 io. We left it in from a nearer angle. Another save from Lighton. One from the training ground. Nearly an hour into the game. Center back. Alina ny ahafantatra an'ireo mpilalao vaovao antsoina andrafitra ny ekipa pirenena malagasy. Nilaza tokosy ny mpanazatra nasionaly fa isy ny mpilalao vaovao ho tonga andrafitra ny barea amin'ny volana oktobra io. Anandanja amin'ny barea dia Madagasikara ireo lalao roa ireo. Larana fahatelo vonjimaika no misy ny malagasy taorin'ny andro voalohany sy faharoa ka tsy maintsy mitady fandresena amin'ireo fifandonana indroa miataona amin'ny kamby raha mbola maniry ny hazakazaka ao anatin'ity fifanitsanana ho an'ny kanina ity. Izay ny mahakasika ny barea fa iriverina amin'ny fananany nasionaly eto toerana isika ny fiadinan'ny tompontsika Madagasikara ho an'ny D2 nasionaly izay farana tamin'ity alahady ity fa ny fantatra dia efa tompontsika mialohan'ny fotoana aloha ny ekipan'ny FC Avenir ny toerana iray sisa izany no niadivana tamin'ity androany ity. Arahantsika ao anatin'ity fanadidiana ity ny mahakasika izay. Miandry ny andro fahaenina intsony izay dingana farany ny fahafantarana ny tompontakan'i Madagasikara taranja baolina kitra sokajy D2 nasionaly amin'ity taom-pilalaovana 5:24 ity na ny Ortokola Ligue des Champions 5:24. Tompon-daka mialohany io andro farany io mantsy ny ekipan'ny FC Avenir du Sud avy any Anosy nahazo isa 150 izy ireo rehefa nandresy ny ekipan'ny FC Ilakaka tamin'ny isa ray noatra. Ny laribidolakandro teo ny amin'ny kianjan'ny Elgicoplis Stadium Baipasy teo amin'ny andro fahadimy. Ny fanindran-dalana tamin'izay tany amin'ny kianjana Ambotratrimo dia resin'ny Ice Force analanjarofo tamin'ny isa roanray ny ekipan'ny FC Teo Safa. Mitana ny larana faharoa vonjimaika ny ekipan'ny FC Lakaka manana isa fito, fahatelo ny FC Teo manana isa enina ary fahaefatra ny Ice Force manana isa efatra. Ho fantatra ny alahady ho avy izao araka izany ny ekipa faharoa anampy ny FC Avenir du Sud hiakatra ao amin'ny fananana Pure Play Football League amin'ny taom-pilalaovana manaraka. Mbola samy manana herijika azo izany laharana faharoa izany avokoa ireo ekipa telo ireo eo amin'ny andro fahaenina farany dia ihona ny FC Ilakaka sy ny Ice Force, itoana kosa ny FC Teo sy ny FC Avenir du Sud.
fa eo amin'izay makidy Madagasikara zay fa ho an'ny sokajy lehilahy senioro ho an'ny rugby 15 kosa indray izy ity hotanterahana any Maroka manomboka ny fitoka hatramin'ny 8 novambra 2020 sy roa arivo izao ny lalao fifanitsanana ity toerana iakarana ho ao anatin'ny top 8 eto Afrika ho an'ny rugby lalaovin'olona 15 io izara roa ny toerana anaovana ny fananana ho an'ireo ekipa 8 iady izay itoerana tokana iakarana ao amin'ny top 8 izay dia any Tunisia sy Maroka any Maroka no ilalao ny makidy Madagasikara. Firenena valo no ifanitsana iady toerana iray iakarana ao anatin'ny top 8 eto Afrika ho an'ny rugby lalaovin'olona 15 ka isan'izany Madagasikara. Izara amin'ny firenena roa ny fifanitsanana dia Maroka sy Tunisia no ampiatrano azy. Ho an'ny makidy Madagasikara dia any Maroka izy ireo no ifanitsana miaraka amin'ny Zambia, Kamerona ary ny Marokanina mpampiatrano. Any Tunisia kosa no ifanitsany Ghana, Botswana, Nigeria ary zareo Tunisianina mpampiatrano. Araka ny rugby napetraky ny rugby Afrika dia hiditra avy hatrany eo ampidingany manasa-dalana ny fananana arakaraka ny filaharana eto Afrika no nanindrena ireo ifandona. Ho an'ny makidy Madagasikara dia ifanandrana amin'ny Kamerona marihina fa laharana fa 15 farany eto Afrika ny leona tsovoafolaky Kamerona izay vo iverina indray eo anatin'ny fananana raha laharana fa 5 kosa no misy ny makidy Madagasikara. Eo amin'ny manasa-dalana faharoa kosa indray dia Maroka no ifampitana amin'ny Zambia. Any Tunisia kosa hikatroka eo manasa-dalana voalohany Tunisia sy Ghana ary Nigeria ifampitana amin'ny Botswana ankilany. Hiatrika ny lalao famiarana avy hatrany izay firenena roa voalohany isambondrana ary izay tompon-daka no tafakatra hatrany ao amin'ny top 8. Tsy ahivina fa Zimbabwe, Kenya, Namibia, Uganda, Senegal, Côte d'Ivoire, Algérie, Burkina Faso no ekipa 8 tao anatin'ny top 8 teto Afrika teo aloha. Taorian'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika farany teo izay natao tany Uganda dia ry zareo Burkina Faso no laharana farany izay midina ty amin'ny sokajy ambany. Toeran'ny Burkina Faso tao anatin'ny top 8 izany no iadivan'ireo firenena 8 hiatrika ity fifaninanana ity. Efa ambolana maromaro no nanomana ity lalao ity ny makidy Madagasikara na dia mbola tsy voatendry amin'ny fomba ofisialy aza ny mpanazatra ny makidy lehilahy. Fiaraha-mitantanan'ireo teknisianina aloha hatreto no mitondra ny fanazaratenany maki marihina fa ny taona 2020 ny maki 15 lehilahy no niatrika fifaninanana iraisam-pirenena farany. Eo amin'ny taranja basketball ny fampitaona tamin'ireo namany fahiny tetsy amin'ny trano filanonany Collège Sainte Famille ny coach Aideda zana irandrina arivelo Jean Dede izay anisan'ny andrarezin'ny taranja basketball. Ny lomano tao anatin'izany taranja izany nandritra ny 50 taona ary 5 taona teo izay no nanaovany ny resaka coaching ao anatin'ity taranja basket ity. Nakalaza ny 50 taona na mpilalao baskety azy sy 50 taona na mpanazatra baskety azy randrena arivelo Jean Dede fantatry ny rehetra amin'ny solonanarana hoe Deda ny farany herinandro teo. Niavaka ny fankalazana ny tsatarahana tetsy amin'ny trano filanonany sekoly Sainte Famille tonga nanotrona ny Deda tamin'ity tobily ity ny ankamaroan'ireo mpilalao namany fahiny sy ny ankehitriny. Nisy mihitsy ireo namany tany amin'ny 30 taona lasa no hitany farany izay tonga tao anatin'ity fety ity. Kadea kafaliana no hiaravako anareo tony eto, misy efa 30 taona tsy mifankahita nareo ireo fa no hitizatra amin'ny trano androany dia mifankahita indray aloha. Misy tena tany ambony terrain tamin'ny taona 80 tany niaraka dia zao efatra amby roapolo sy roa arivo mifankahita indray. Dia zany zany zavatra lehibe ao anatin'ity fiorana androany ity ankoatrany hoe fety koa dia misaotra betsaka anareo manantena fa iravoravinareo androany falifaly a hiatrika an'ity
Nandita ity fotoana ity dia nisy ny fandefasana ny horonantsary ny zavapita na teto an-toerana na tany velany. Raha tsy hivina fo ny tantarany teto dia tany Antsirabeno no niaingany teo amin'ny basketball dia nanomboka teo amin'ny 8:30 taonany. Araka ny fanazavany dia nolovainy tamin'ny iray ny fitiavana basketball izay mitantana ny kluban'ny association Volavita. Isany mampiavaka ny teto sady nahampilalao azy ny mpanazatra. Nanohy ny fianarany teny amin'ny anjerimanontolo deda rehefa niakatra teto Antananarivo ary nilalao tao amin'ny kluban'ny stade olympique de Lemirina izay ekipa nanana ny lazany teto Madagasikara. Araka ny fantatra dia mbola isy ny fifaninanana basketball goavana entina anamariana izao taonjao bily izao. Fa misy taranja basketball izay hatrany dia mitohy etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena aloha ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara ho an'ny NAA lasy vavy eo amin'ity taranja ity. Mbola tsy nisy akony loha tonga eto amintsika ny sary fa dia hotaterina aminao anatin'ny fampalalam-baovao izay raha mpitso. Fa mbola ao anatin'izany basket izany dia ny farana ny alahady teo tetsy amin'ny kianja ivelan'ny Stade Barea Mahamasina ny fiadina ny tompon'ny Amboara ho an'ny fankalazana ny 50 taona ny fikambanana aigasy etsy afaratra. Kliba misy 20 teo avy amin'ny sectionna 5 no nandray anjara tamin'ilay hetsika tournoi aigasy. Lalao izay tafiditra tao anatin'ny fankalazana ny 50 taona ny fikambanana aigasy nanomboka teo amin'ny skadjo I-14 ka hatramin'ny veteran lasy vavy no nifaniana tamin'ity fananana ity. Tanjon'ny fikambanana aigasy hoe Andriamatoa Faly Andrianarivelo filohan'ny sectionna avaratrano sady mpanorona ihany koa ny fikambanana aigasy ny fampandrosoana ny kolontsaina sy ny fanabeazana ara-panatanjahantena hiadivana amin'ny zava-mahadomelina. Ny fifaninanana tao andro moa izany dia hetsika fankalazana ny 50 taona ny fikambanana aigasy izay arahana amin'ny sectionn'ny basketball avaratrano izay ny tenako ihany koa ny filohan'ny sectionna io moa ny tenako ihany koa ny filoham-panorona ny fikambanana aigasy. Ity fifaninanana ity koa dia arahanay amin'ny ligue ny basket, ligue patch ny basket eto Analamanga. Dia izy ity izany hanomboka tamin'ny fahafolon'ny volana aogositra izay efa nitety faritra tany amin'ny lasana Sabotsinamena, Fofikiry, Akatokely, tany amin'ny Akamasoa, Ambohimangakely, tao amin'ny Toberatsia Mandrava, tao amin'ny Sainte Famille. Dia ny famaranana izany androany atao amin'ny Stade Anexa Barea. Izy ity izany nisy sokajy 14, 16, 18, NND dia veteran. Ny tanjona moa izany dia ny fikambanana gasy dia misehatra eo amin'ny fampandrosoana ara-kolontsaina, fanabeazana ary fanatanjahantena. Dia ny ampandroso ny tanora izany mba tsy hovarimariana koatra ny fanabeazana izany dia mba hifantoka kokoa any amin'ny fanatanjahantena fa tsy ironany ny fahiraha-mahalala ny sikara, ny zava-mahadomelina, ny toaka sy ny rehetrarehetra izany. Navelom-bola aloha satria ny sectionna avaratr'andro raha nanomboka ny tantana dia teo amin'ny telo teo nisan'ny club izao nefa izy efa mahatratra eo amin'ny 8:30 eo izany. Izany hoe folo izy izany aloha ny tena hoe aktiva be izany dia nandray anjara tamin'ity izany nanasana ny club rehetra tanatin'ny sectionna 5 dia nahatratra teo amin'ny 20 teo izany nisan'ny club nandray anjara tamin'ity fifaninanana hetsika 50 taona fikambanana ity. Tanora maro araka izany nefa nisitraka fanabeazana sy nahazo tombontsoa ny fanabeazana azony tao anatin'ny fikambanana aigasy. Ankoatra ny taranja basketball dia nisy ihany koa ny fananana teo amin'ny taranja tsipika nety be tao anatin'ny fankalazana ny 50 taona. Ity lalao rahantsika misary ity dia ny fionana teo amin'ny RCBBA manao manga izay mikatroka tamin'ny PMPC manao fotsy ho an'ny sokajy veteran vehivavy io nivoka-pandresy teto ny PMPC. Ireo tafo kosa ireo ekipa tompon-daka nandritra ity fananana ity ho an'ny basketball izany. I-14 zazavavy ny GNBC ny tompon-daka, teo amin'ny I-14 zazalahy ny FBC, teo milatsaky ny 8:30 taona zazavavy dia ny FBC, teo amin'ny lehilahy dia ny semisel, ho an'nylatsaky ny 8:30 taona zazavavy BCM ary teo amin'ny lehilahy dia ny semisel, teo amin'ny NMB vehivavy ny L2BV ny tompon-daka ary teo amin'ny lehilahy NMB ihany dia ny ASBM, teo amin'ny veteran vehivavy dia ny PMBC ary ny lehilahy dia ny ASBM.
Eo amin'ny fanatanjahantena, eo anivon'ny mpiasa mpanjakana kosa indray na ny ACF nanomboka ny faran'ny herinandro teo ny fiadiana ny tompon'ny amboarana ny vainqueur de coupe ao anatin'ity fifaninarana ity. Nandritra izany fotoana izany dia nanambara ny filohan'ny ACF fa amin'ny fifaninarana nasionaly ho amin'ny taona 2025 dia tsy afaka ilalao intsony ireo eo anivon'ny knapsa fa dia ireo mpiasa mpanjakana manana IM ihany sisa no afaka mandray anjara amin'ny fananana izany natao araka aninambara ny filohan'ny AZF dia mba anadiovana tanteraka ny fifaninarana ialana amin'ny resaka fampiasana mpilalao mpikaramanady ao anatin'ity lalao ny mpiasa mpanjakana ity. Taorin ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly teo anivon'ny AZF izay tanterahana tany Antsirabe dia ny fiadinan'ny amboara regionaly indray izao ny fananana atrehan'ny mpiasa mpanjakana izay nanomboka ny faran'ny herinandro teo. No mafisy ny filohan'ny AZF hatrany fa fanafody tsy vidim-bola ny fanaovana fanatanjahantena ka ilaina hatrany ny fanetsehambatana ho an'ny mpiasa mpanjakana mba anatanterahana izy ireo ny asany atsakan'izay andavany. Hoentitra ny mpitantana ny AZF amin'ny fananana nasionaly manaraka amin'ny ady amin'ny fampilalaovana mpilalao mpikaramanady. Tsy ho afaka ilalao intsony araka ny nambaran'ny filohan'ny AZF ireo mpiasa amin'ny knaps, ireo mpiasa mpanjakana manana IM ka miasa any amin'ireo organisme ratase ihany sisa no afaka milalao amin'ny fananana nasionaly any Mahajanga. Ny mikasika ny fananana AZF manova satria mamarina ny saison 2024 antsikany fa amin'ny herintaona dia miditra amin'ny fanatsarana antsikany satria hita ny lesoka teo ireny, nisy ireny mbola mampiasa ireny mercenaire ireny, mbola mampiasa ny olo tsy tokony ilalao ary rehefa saziana dia lasa miteraka korontana ka amin'ny herintaona dia mitsahatra ny olona ny resaka knapsa sy ny tara fa tsy maintsy ny olona miasa ny organisme ratase manana IM-ny afaka milalao fa tsy afaka mandeha tsony, tsy misy tsony idiran'ny resaka knapsa, tsy misy tsony idiran'ny olona zay tsy mpiasa tsy manana taratasy ara-dalàna fa tsy maintsy manana IM-ny mpilalao rehetrarehetra ary ny organisme ratase zay mpiasa mpanjakana miasa ny organisme ratase ihany no afaka milalao. Dikan'izany misy fanaovana goavana mandritra ny sport d'entretien zay atao any Mazay. Misy karazany roa ny fiadinana tompon'ny amboara eo amin'ny taranja baolina kitra sy ny basketball. Manazava ny tompona andraikitra. Ty moa zany après-n'ny championnat national dia mba tsy hipetrapotsiny ny mpiasa mpanjakana dia tsy maintsy natao ny vainqueur de coupe. Mba samihafa anazy zany dia karazany roa ilay izy. Ny vainqueur de coupe dia izay rehetra nandray anjara ka tsy tafakatra teo amin'ny lalao ampahefa-dalana. Zay zany malohan' le vainqueur de coupe tamin'ny championnat an'Alamanga. Région Alamanga zany fa misy kosa ny super coupe izay natao indray ho an'ny tafakatra rehetra nanomboka teo amin'ny quart de finale manafa tonga tany amin'ny finale. Zay zany le anakiroa samihafa taloha izy niaraka fa nysarahana kely zany le starty tonty mba ho ampiresika an'le ministera tsy tafakatra zany tsika ilalao dia zay no natonga anlesany zaraina roa. Tsy ny mpiasa mpanjakana eto amin'ny faritra an'Alamanga irery ihany no miatrika ny fiadinan'ny tompon-daka ny amboara fa miatrika izany avokoa ireo avy any amin'ny faritra rehetra manerana ny Madagasikara. Hoe tsy andorany fotsy kosa antsika amin'n'ity fanadidiana manaraka ity mikasi resaka mahakasika ny kianja filalaovana baolina kitra vaovao manara-penitra ho an'ny CFFA anandorany fotsy dia tamin'ny zoma teo dia nanapa-kevitra ny teo anivon'ny mpitantana ny kommune sady filohan'ny pro ligue no filohan'ny ligue n'Alamanga taranja baolina kitra ndre matorakotaro manana iantsoana itota izay sady be ny tanàna nandorany fotsy ihany koa fa dia ho afaka ampiasain'ny mpianatra rehetra amin'iny faritra tsimondrana iny ity kianja filalaovana baolina kitra vaovao eto iavoloha ity. Raha teny amin'ny kianja Bevalalatra izay ireo sekoly miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana tao amin'ny zapa andorany fotsy no nanatanteraka ny fanabeazana ara-panatanjahantena na ny education physique et sportive hatr'izay dia manomboka izao dia eto amin'ny kianja manara-penitra eto andorany fotsy izy ireo no hanao izany. Nambarany be ny tanàna nandorany fotsy fa mametraka ho laharam-pahamena sy zava-dehibe ny fanatanjahantena ny kommuna fanatanjahantena izay antoka sy mitondra ho any mifampandrosoany. Manomboka ny taom-pianarana zao eto amin'ny zapina andorany fotsy dia ho fanolorana ny kianja CFFA izay efa vita ara-dalàna
ni tapis zany efa azo ilalovana anovan'ny ankizy a ny mpianatra rehetra ny sekoly rehetra eto amin'ny voazapina dorao fotsy a fanatanjahantena dia maneho ny hafaliana an'izay zahay a ianao diabe a hiazo an'izay terrain izay a miaraka amin'ireo mpampianatra sy ny mpianatra rehetra eto amin'ny kominana dorany fotsy zany Nomariana tamin'ny diabe niala teo amin'ny Brony commune andorana fotsy niazo ny kianja manara-penitra ny lanonana fanolorana ity kianja ity androany izay notarihana solombavam-bahoaka na tsimondrano sy ny ben'ny tanàna nandorana fotsy teny an-toerana nanolotra ny kianja ihany koa ny sekretera mpanjakana misana ny tanàna vaovao sy ny toeram-pinenana ity farana izay nanambara fa tsy hijanona amin'ny kianja na baolina kitra ihany ny eto andorana fotsy fa ho ampiana kianja amina taranja hafa ihany koa Dia misotra anao hatrany tompoko lasy tompoko vavy niara-dalina aminay tao anatin'ny fandarana mahery tamin'ity androany ity mameo fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka menomatompo